Ampifaliana lehibe indray no androsoana totokatranotsika ny amin'ny teny ity tonga amin'ny fampianarana lalana faefatra itsika indray ny amin'izao anio izao. Manome voninahitra manokana ny Dadamala Iayava ho fanomboana ny teny, miarahaba ny Dadamala Iayava zany, ary miarahaba manokana koa ny Joshua, ary manono ny hatsarany Joshua amintsika rehetra izay efa manaraka ato tokatrano, dia mirahaso antsika samy hotahiny Joshua eo ampanomboan'ny teny sy ny fampianarana izany. Dia mamerina ny fiarabana antsika rehetra ato tokatrano indray ny tena koa ny ambasadeur-ny Joshua Eliano mandroso ato tokatranontsika ny amin'izao anio izao larana faefatra moa ny fampianarantsika ny amin'ny teny ity, ary matoka fa samy mihaino sy manaraka ny fampianarana ataontsika ny amin'ny zao anio izao ny amin'izay aloha teny izay hoe mpamina ny Israeliana ihany no azo inoana teny sy arahina. Hoy ny Andriamanitra Abrahama, ny ankoatran'izay dia tsisy izy intsony zany, satria efa mazava be ny lalàna. Ka etsika zany raha nijery ilay fampianarana faharoa sy ny fahatelo tsika dia neta mihitsy ny hoe samy nanao zavatra tsy mety daholo ny olombelona, namoron'Andriamanitra tsy izy daholo ry zareo, nanonon'Andriamanitra tsy izy, ary vokatra an'izay dia samy lasa mpanota daholo. Kanefa miantso ny anaran'ny Andriamanitra, miantso hoe Andriamanitra Abrahama ny Andriamanitra, nefa hitantsika tsara fa raha tena Andriamanitra Abrahama zany miaraka aminao dia tsy manota mihitsy ny ianao, ary izay mihitsy ny fahamarinana zay, satria izay miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io tena tsy manota mihitsy ny rehefa noporofontsika teto moa zany araka ny ino moa, araka ny soratra masina hoe izay miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama dia tsy misy an'izany manota zany mihitsy, fa ny miaraka amin'ny Andriamanitra hafa daholo no manota zany. Mazava zany fa zay Andriamanitra niarahanao hatramin'izay dia Andriamanitra tsy izy daholo satria nampanota anao, tonga anao lasa nitsangatsanga, nangalatra, lasa mpamono olona, lasa mpisoloky, lasa mpiteny ratsy, mpiteny vetaveta, mpanenjika vehivavy sy mpanenjika lehilahy, mpimamolava, lasa mangalatra. Zany ny hafaran'ilay Andriamanitra narano, tsy Andriamanitra Abrahama zany, satria ny Andriamanitra Abrahama dia Iayava no anarany, ary vokatra an'izany tsy fiarana ato amin'ny Andriamanitra marina zany dia io nao fa lasa mpanota araka ny zava-marina. Dia tsy hitanao koa nefa ny ataonao moa zany miala amin'izay, satria sahatra efa iainanao ilay izy, sahatra efa arahanao ilay izy, ka ahoana moa zany fomba handosiranao an'izany sary zany. Dia eo indray tsika zao nahita mihitsy ny hoe ho an'izay rehetra nanonon'Andriamanitra hafa ankoatra ny Iayava dia diso daholo, satria izay ny Andriamanitra Abrahama efa nitonomy tany amin'ny taona moins 2000, ka tsy ny bokinareo na ny Baiboly eny am-pelantananareo izay nanovanova ny ho anarana io no ilazanareo fa marina ny anareo, satria ny profita dia mpanota daholo nareo, ary ho an'izay mpanota dia tsy nahita ary tsy mahafantatra an'io Andriamanitra io, satria Andriamanitra tsy mihaino mpanota io Andriamanitra Abrahama io. Izay natonga azy niady tamin'ny Israeliana ka nisaraka taminy ray izay aloha, ka nanamorona boky koa azy ianao ka niantso hoe Andriamanitra Abrahama le anao, dia tsy mety ary lasa mpanota koa ianao, satria efa nambaran'ny Abrahama sy Mose tany amin'ny taona moins 2000 fa naran'izany Andriamanitra Abrahama zany tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any, sy ny tany amin'ny taona moins 1500 tany ho any, dia Iayava no anaraka. Ka raha novainao zay dia zay sady efa profa mpanota ianao, ka tsy ny boky izay nisoratanao taty amin'ny taona plus 600 taty na sahala amin'izany no lazainao fa marina ihany koa. Io moa zany dia efa naporofona ilay izy hoe mbasa mijery mitodika amin'ny marina amin'izay, famonjena angety jereo ny ady efa miseho ao amin'ny Russie sy Ukraine io fa miratsy dia miratsy ange, efa risika na bomba nucléaire an'io, miprofa tonga ny farany, ary tsy mety miravina tsony ny olana, fa dia efa olana efa mandeha efa miraraka maneran-tany moa ilay olana, ko inona tsony moa zany no azo atao amin'io. Hoe raha fotsy be verilona miandray zay ketolana, tsy misy nina azo atao, tsy misy fanantenana azo atao raisina tsony, fa dia efa hoe miandry ny fiafaran'ity tantara ity sisy tsika, zay mihitsy ny zava-marina zay. Ka mbola hijery ny toy ny teny antsika noho ny amin'izany rehetrarehetra zany dia mbola jerevantsika foana hoe inandray zany ny tohiny zany
de zao ndray ny toy zany hoe fa diso zany io anarana io a diso hatrany amin'ny bokinao a atria nyporofona le anarana fa diso nyporofona ny bokina rehetrarehetra fa diso daholo ka rehefa diso moa zany de inona ntsony moa zany no antenay fa de tena lasa nakany amin'ny lalandiso daholo zany ny olombelona tsy olo tsy ilay Andriamanitra Abrahama no tompo inao fa zavatra hafa mihitsy de ijerinay tsika ny mikasika ny amin'le hoe iza ny mpamina ny tompony hoarahana amin'izao andro farana zao de aleo tsika hijery ny lalàna indray fa ny didy folo sy lalàna Mose nefany a de efa nampianariko atsika fa natokana manokana ho any zareo zanak' Israely ka raha voalalàna mivoaka avy ao anatin'ny tenin'ny Mose zany a de natokana ho an'ny zanak' Israely zany teny zany tsy natokana ho an'ny efa firenena mihitsy fa natokana ho an'ny zanak' Israely dora avaketsika aloha ny teny a satria maky didy indray tsika mantsy fa ny didy folo sy lalàna Mose a raha vao misy teny mivoaka avy eo amin'ny tenin'ny Mose zany de natokana ho an'ny zanak' Israely io dora jevantsika aloha ny teny Deutéronome 18:15 mikasika ny amin'ny mpaminany satria hoe mpaminany no horesantsika hoe mpaminany iza no arahana de dora afaketsika indray ny Deutéronome 18:15 ary ny 18 a de ny 19 Deutéronome 18 a de manomboka amin'ny 15 a de ny 18 de ny 19 mpaminany avy eo aminao de avy amin'ny rahalanao tahaka hay no atsangany avahandriamanitra ao a ho anao izy no henonareo eo zany ny tenin'Andriamanitra hoe mpaminany iza no henona ary mpaminany avy aiza de mpaminany avy eo aminao zany hoe avy eo am' Israela dikany zany de avy amin'ny rahalanao zany hoe rahalahy Israelianina ny Mose zany le izy zany hoe Israelianina zany ty rahalahy ty satria zareo no nomena n'lay lalàna araka nefa nampianariko atsika hoe natokana ho an'zareo Israelianina ny hoe io lalàna sy didy folo hoe ka ito zao tenin'ny dada Iava lay didy sy lalàna nomena azy a de natokana ho an'ny zanak' Israely amafitsika eo amin'ny 20:20 zao no valaza mpaminany no atsangako azy avy amin'ny rahalahany tahaka anao ka ataoko ambavany ny teniko zany hoe tena misy teny apetraka ambavan'ireny mpaminany reny zany a de ho lazainy aminy zay rehetra andidiko azy de lazainy ty mpaminany ty amin'ny Israelianina zay rehetra didiny Iava ka zay rehetra tsy mihaino ny teniko zay ho lazainy amin'ny anarako de izany no itsara azy na izany iza zany tsy mihaino ny teniny zany mpaminany zany satria dada Iava no miteny aminazy a de Andriamanitra mihitsy no itsara azy zava-toza zany no tsaren'Andriamanitra vela teny Andriamanitra Abrahama zany aza mity bingo am'izany fa zavatra danger be ho anao mihitsy zany de izy ary ty resana ty hoe mpaminany no atsangako azy avy amin'ny rahalahiny takanao izy le rahalahiny namoaka lalàna satria misy mieritreritra fa olo-kafa ty rahalahiny Israelianina ty de namoaka didy ny Andriamanitra Abrahama fa ity lalàna nomen'Andriamanitra ty a de natokana ho an'ny zanak' Israely rery ihany tsy nomena ny hafa firenena mihitsy ny io ka noho izany zany a ilay rahalahy resana eto zany a de ho an'zareo Israelianina ihany rahalahandry Mose io zany zany hoe avy ohatrany hoe mpirahalahy zany e izy mirahalahy avy zany dikan'izay zany hoe avy amin'ny Israelianina dikan'izany zany resaka lazaina izany zany hoe le mpaminany zany dia tsy maintsy Israelianina dora avakitsika raha ny lalàna ao bokin'ny Salamo 147 19:20 Salamo 147 19:20 milaza ny teniny amin'ny Jakôba izy ary ny didiny sy ny fitsipiny tamin'ny Israely mazava-be le olona nomena le didy folo sy lalàna Mose ty zany a de natokana ho an'ny Jakôba ho an'ny Israelianina ka Jakôba moa tsy iza fa Israely ihany any natokana ho an'zareo Israelianina ihany zany io teny io ka raha ny teny zany bokon'ny Deutéronome hoe mpaminany avy ao aminao de avy amin'ny rahalanao takana de avy amin'ny Israelianina ny dikan'izay satria natokana ho an'ny Israelianina io teny io fa tsy ho an'ny efa firenena mihitsy 20 manamarina an'izany tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy zany hoe tsy hidirany efa firenena mihitsy zany resaka lalàna ny Mose ka hitsofotsofo ny efa firenena zany hoe
am'izao teny zao a de voatsipaka mariny rano ny hafa firenena hoe tsy mahazo manao mpaminany ianao ka an'olo tena hoe za dia mpaminany Yahva Andriamanitra Abrahama, satria ny Andriamanitra Abrahama de mametraka lalàna mihitsiny hoe tsy nomenanao hafa firenena zany didy folo sy lalàna Mose zany ka ianao ny hitsofoka ao anatin'ilay hoe ho lasa mpaminany Israelianina. Fa ny mahazo mitsofoka ho isan'ny mpaminany Israelianina miara-dia amin'ny Andriamanitra Abrahama de namohan'ny Mose didy hoe araka ny didin'io Andriamanitra Abrahama io mihitsy nanao hoe tsy nomenanao hafa firenena zany, noho zany tsy mahazo miditra ao ianao hafa firenena dikan'izany ho antsika rehetra zay meno an'le teny tsy mahazo miditra ao ianao dikan'izany. Ary zao ny fitsipiny tsy mba fantatra reny, tsy fantatra anao zany ny fitsipiko dada Yahva mikasika ny Israelianina io, zany hoe tsy azonao hidirana mihitsy io satria zavatra tsy fantatra anao. Matoa zany no niditra tao a nandika lalàna, nandika ny didiny dada Yahva, nandika ny didiny Andriamanitra Abrahama, ka raha misy zany mpaminany milaza fa izao dia mpaminany ato amin'ny tariky ny mpaminany Andriamanitra Abrahama kanefa izy tsy Israelianina de efa diso araka an'io teny io. Fahadisoana be vava zao sary zao. Raha vaketsika eny ny bokyny lalàna arikatra ny bokyny Exodosy toko 7:10 Exodosy toko 7:10 de ny andininy 7 fanapory fona fa tena hoe natokana ho any zanak'Israely mihitsiny a ny miaino an'ity resaka didy folo sy lalàna Mose ty a zay nitoriany Mose zany na hoe Moïse na Moses na Mosa zao silamo. De zao vaketsika zao ny vakiny. Ary Mose niakatra ao amin'Andriamanitra, Exodosy 19:3-5 de niantso azy Yahva tao tendrombohitra ka nanao hoe izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Mbola voalaza mihitsy zany fa natokana ho an'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely ty resaka didy folo sy lalàna Mose ty. Ianareo efa nahita zay nataoko tamin'ny Egyptiana zay nitondrako anareo tamin'ny atriny voromahery ary nampakanesako anareo aty amiko. Ko ankehitriny raha iain'ny feoko tokoa ary ianareo ka hitandrina ny fanekeko de ho rakitra soa mihoatra noho ny firena rehetra ianareo fa ay ny tany rehetra. Eto zany ny teny de hoe tandremo ary le fanekeko ka ny mitandrina ny fanekeko a de nitsindrina mafa ho an'ny zanak'Israely irery any. Tsy natokana ho an'ny hafa firenena mihitsy za fa natokana ho an'ny zanak'Israely irery any. Ka izany teny zany zany de manino miteny mivantana amitsika mihitsy fa tena hoe tsy mety mihitsiny a ny hafa firenena miditra ao ary tsy azo hidirany hafa firenena mihitsiny ao, indrindra fa zany resaka hoe mpaminany zany a de tsy mahazo miditra ho mpaminany Andriamanitra Abrahama mihitsy ianao raha vao tsy Israelianina. Lalàna navoaka ny Andriamanitra Abrahama zany tamin'ny alalan'ny Mose zay efa niona taminy ary niaraka taminy. Ka ny Andriamanitra Mose zay Andriamanitra Abrahama mihitsy no teny hoe tsy mahazo miditra ao mihitsy ny hafa firenena, tsy azo atao mpaminany zany ny Amerikana na Anglisy na Frantsay na Afrikana na Arabo na Sinoa na Australiana nizaniza fa Israelianina irery any no mahazo atao hoe mpaminany araka ny lalàna navoaka ny Andriamanitra i Abrahama io zany. Ka eo indrindra zany mazava zany zay fa raha vao tsy mpaminany Israelianina de tsy mety. De tsy ianao zany mandinika eo izy le mpaminaninao. Samy mieritreritra, samy mandinika ny azy. Fa mazava ny lalàna hoe rehefa tsy Israelianina io de tsy izy io. Lalàna zany. Ary tsy azonao toerina mihitsy zany satria Andriamanitra Abrahama mihitsy namoaka an'io didy io a. Io zany rehefa tsy Israelianina le mpaminany arahanao a de faute ianao. Ary mpanoty ianao a, mpandika lalàna ianao a, de ianao le iarany atezerana io dada Yahva io mihitsy satria tsy meny mpanota zany io, zany hoe diso adresy ianao. Voafitaka ianao zany dika an'izay. Mahitsy be le teny io niarantsika nijery samy miara-mahita atsika. Afaka jerevanao ateo anatin'ny bokin'ny Sefer Torah io vaketsika io a. Any amin'ny bokin'ny Torah zany Exodosy zany gala Shemot ny dikan'izany any. De mazava be io teny io zao. Mpaminany Israelianina. Ka eo am'izay mpaminany Israelianina zay a, izy ara no mpaminany farany tao Israelina. Iza no mpaminany farany.
ny mpamina ny farany tao Israela dia tsy iza fa Yahosoa. Io lay tena mpamina ny farany a, Yahosoa no anarany, ary voaporofo mihitsy zay teny zay araka ny boky tany Israela. Ny boky tany Israela mihitsy nanamarina fa tena mpamina any zany Yahosoa zany. Io lay nivainy zareo anarana hoe Jesosy na Jesoa, zay grika zany anarana zany, ary navainy zay zao le ho an'ilay miantso an'izany Jesosy zany. Ho an'ny Silamo ndray misy de miantso hoe Isa, fa tsy Isa zany anarany fa Yahosoa. Reny le fandikana teny diso daholo reny, de samy nanovanova daholo mihitsy ny olombelona, fa ny mpamina ny farany ny anarany de antsoina hoe Yahosoa. Ary zay miaraka amin'ny mpamina ny farany io dia tsy manota intsony, satria io mpamina ny farany io a no nomeny io Andriamanitra Abrahama io a ny lalàna sy ny didy. Andao ro jerevantsika araka ny tantara tao Israela, fa tena mpamina any zany, ka zareo Israeliana no mamaritra ny mpamina any eo aminazy sy ny tsy mpamina any eo aminazy, fa tsy ny mpitondra fivavahana akoriny, fa ny vahoaka no mahafantatra hoe mpamina any io na tsy mpamina any. Ka raha vao mpamina any ny olona anankiray kosa ny vahoaka de tsisy mahazo mikitika any satria izy no mitondra teny. Ka mazava ho azy moa ny zavatra nataon'izany Yahosoa zany tao Israela, tena fanehoana ny hery sy ny fahefana, de izy ny mpamina ny farany araka ny voalaza ny boky tany Israela ndreny jerevantsika. Ary nitsina nyloatra an'ireo boky reo de reo no jerevantsika hoe mpamina any ve izy. Izy moa tsy milaza fa mpamina any tokoa izy, de ny olona tsy mahay ny tantarany Israeliana no tena tsy mpamina any. Ary mbola hitantsika ihany zany amin'ny tenireo any Israela, de zay niaraka tamin'ireo mpamina any reo de lay mpamina any antsoina hoe Yahosoa. Nanana mpianatra izy, ary tao amin'ny tantaran'ny mpianatra no nahitana zany histoira zany hoe mpamina any io Yahosoa io. Ary io no henonareo, ary ny henonao azy tokoa ny vahoaka Israeliana, ny henon'ny fampianaran'izany Yahosoa zany ny vahoaka Israeliana. Ary amin'ny manarivorivo mihitsy nanaraka anazy teny an-dalana teny, saingy ny alina moa le mpitondra fivavahana jiosy de ny vonoany, ny jiosy natao Israeliana de ny vonoany. Ka ho jerevantsika ao anatin'ny soratra masina jiosy, satria ao amin'ny jiosy ihany tsika maka an'ilay tantara zany. De ao amin'ny soratra masina jiosy ndray misy le teo testamenta vaovao, ka mitantara n'ity Yahosoa ty zay testamenta vaovao zay. De ny testamenta vaovao mihitsy ny anaran'ilay mitondra anazy de atao hoe Yahosoa. De ao anatin'io boky io no ahitana ny tantaran'ilay mpamina ny farany atao hoe Yahosoa. De ho jerevantsika izay tantara zay fa voalaza atao anatin'io boky io mihitsy fa tena mpamina any, hoe ny vahoaka Israeliana, ny vahoaka Israeliana mihitsy no miteny fa mpamina any izy. Ary be de be mihitsy nanaraka anazy, satria tao no nositrany, mahiratra ny jamo, misy maty natsangany, ny kilemaina natsangany, ny marena natao na eno, ny mona natao ny teny, be de be zany ny marary nositrany, ny misy devolina voaka ny daoly ary lasa sitrana daoly. De zany tantara zany voarakitra ohatrany boky ny jiosy zay mirakitra ny tantarany mpamina any. Ndao afaka itsika mikasika am'izay hoe mpamina any marina ve ity atao hoe Yahosoa ty araka ny boky ny jiosy any. Ndao jerevantsika zay sary zay. Oaratsika kely ny teny araka ny somary mirejerekentsika toko sy ny dininy aloha. Ho jerevantsika ao amin'ny iza moa zany, Matthieu 21:11, Matthieu 21:11 de ny 46. Jerevantsika vetivety kely aotsika eto tokantrano. Matthieu 21:11 tony zany bokyny jiosy, bokyny jiosy tony resantsika tony zany. Alovaka itsika amin'noko amin'ny 10 de ny faraka ambin'ny 10. Ary no tafiditra tany Jerosalema izy. Matthieu 21:10 de ny 11. De niorakoraka ny tanàna rehetra ka nanao hoe iza moa izao. Ary ny vahoaka nilaza hoe izao no Yahosoa mpamina any zay avy any Nazareta any Galily. Zay mazava zany fa tena ity Yahosoa ty ozy ny vahoaka dia mpamina any, ary vahoaka Israeliana io niorakoraka be io. Voaporofo zany eto fa
tena mpaminany Yahosoa. Izany hoe ny mpaminany Israelianina farany enoana ary tokony ho arana zany mazava ho azy de ty Yahosoa ty satria io ny farany io. Zay ny voalazany soratra masina Jiosy. Mahitsy be mihitsy ny teny hoe ny vahoaka mihitsy no niarany laza ary niorakoraka hoe mpaminany Yahosoa zao tonga zao lay avy any Nazareta any Galilia. Zay ry zay mazava zany fa tena mpaminany Yahosoa araka an'izao teny voalaza amitsika zao vakitsika neny manaraka Matthieu 21:46 ndray hoe tsy sanisambotra ny Yahosoa ny mpitondra fivavahana Jiosy satria ny vahoaka ny laza fa mpaminany izy ka so matiny vahoaka indray ianao tsy azo kitehana mantsy ny mpaminany. Ao amin'ny 9:70 Matthieu 21:46 de nitambotra hisambotra ny Yahosoa izy saingy natahotra ny vahoaka satria nataony vahoaka ho mpaminany Yahosoa. Yahosoa mihitsy zany le mpaminany. Zay zava-marina zany sao tena mpaminany mihitsy ny Yahosoa. Ny vahoaka mihitsy no laza fa mpaminany izy. Zany hoe ny mpaminany Israelianina farany zany dia izao Yahosoa zao. Noho hoe mafitsika zay teny zay any amin'ny boky manaraka indray any amin'ny bokin'ny Jaona 6:14 Jaona 6:14 Jaona 6:14 Jaona 6:14 zany reto daholo zany nena nilaza ny tantarany mombany amin'izany Yahosoa zany. Ary hoy ireny olona ireny rehefa nahita ny famantarana izay nataony Yahosoa, ity tokoa ny ilay mpaminany zay ho tonga amin'izao tontolo zao. Zay zany hoe nahita azy zany ny olona dia nafantatra amin'izay mihitsy hoe ity ilay mpaminany. Rehefa reny olona ny zavatra nataony Yahosoa dia niarany teny ny olona rehetra hoe tena mpaminany ty Yahosoa ty. Ty tokoa ilay mpaminany zay ho tonga amin'izao tontolo zao. Confirmeny mihitsy ny tantara zany tantarany Jiosy ao amin'ny bokin'ny Jiosy. Ty bokin'ny Jiosy daholo ty tenentsika etony dia milaza mihitsy ny tantara tao amin'ny Yahosoa fa ny vahoaka mihitsy no milaza fa tena mpaminany zany Yahosoa zany. Zay ny zava-misy zany. Ka tsy azo ny anglisy ho toeriny zany, tsy azo ny sinoa toeriny zany, tsy azo ny afrikanina toeriny zany, tsy azo ny arabo toeriny zany, tsy azo ny rosianina toeriny zany, tsy azo ny japonais toeriny zany, fa satria ny Israeliana no teny zany tantaran zareo zany dia tsy azo no lavina. Ka ny vahoaka mihitsy no milaza fa mpaminany zany Yahosoa zany dia tsy misy olona mahazo manohitra an'izany. Ratsika jery teny hafa mbola ao anatin'ny bokin'ny Jiosy any ty hojerevantsika ty ao amin'ny bokin'ny Lioka indray ny vakitsika Lioka 24:19 Lioka 24:19 Lioka 24 izy zany fa hoy izy taminy Lioka 24:19 zavatra manao ahoana moa zany ary hoy izy ro lahy taminy ny amin'ny Yahosoa avy any Nazarety mpaminany mahery tamin'ny asa sy ny teny teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra. Tena mpaminany teo anatrehan'ny vahoaka mihitsy izy. Manaiky azy daholo ny vahoaka fa tena mpaminany izy. Ny vahoaka mihitsy nametraka fa mpaminany izy noho ny amin'ny asa izay nasehony sy ny famantarana nasehony ny hery sy ny fahefanana anany dia niaiky ny olona fa tena mpaminany izy. Ny vahoaka nametraka azy ho mpaminany tsy azo no lavina mihitsy zany. Izy ny izy mandany zany dia nao nge zany manohitra ny zava-misy any amin'ny fireneny olona. Le vahoaka kosa mahita ny zavatra nataony teny fa mpaminany io tsy azo no lavina le izy. Mpaminany lehibe izy. Zay hoe mpaminany avy aminao ny enonao ary nefa raha teo amin'ny Yahosoa zany. Ary zany Yahosoa zany zay rehetra niaraka taminy dia tsy nanota intsony. Zay. Ary ty Yahosoa ty no namoaka didy. Namoaka didy izy araka ny Jaona 12:49 fa didin'Andriamanitra ray mihitsy izy netiko
Jauna 12:49 ka ho azy rehetra mametraka fa mpaminany ka ny vahoaka moa no metraka hoe mpaminany de tsy azonao lavina mihitsy zany de ny mpaminany zany de mitondra ny teniny ayafa tena moka didy izy ny dikan'izay de hoe apetraka ao am'le mpaminany ny didiko izy ny teniny dada iafa le tare amy Deutéronome 18:15 Deutéronome 18:15 le miteny hoe apetraka ao ambava ny didiko de ho lazainy aminareo ny teniko zay andidiko anazy de eto koa zany nomenany Yehosoa koa ny didy araka ny Jauna 12:49-50 Jauna 12:49-50 ary ny vakitsika de etsika zao ahita mihitsy fa hoe nitondra didy zany zanaka mpaminany lehibe zany ary ny didy nomena azy de ty ny fanaporofona Jauna 12:49-50 satria zao tsy niteny ho ahy fa nyraizina niraka izy no nandidy azy eo lazaiko sy zay otoriko ary fantatry fa fiainana mandrak'izay ny didiny koa izay lazaiko de lazaiko araka nyzay nolazay ndray tamiko mazava be zany nyteny eto fa ity Yehosoa ty zany de nampitondrain'Andriamanitra ny didiny araka le teny tary amin'ny bokin'ny Deutéronome tary hoe misy didy omena mpaminany ary ho zarainy amin'ny olona omen'ny olona ary ny didy ao amin'ny Yehosoa de ny didiny amin'ny fanafana ny olona amin'ny fahotana tsy mahay manao teny intsony zay miaraka aminy io le Andriamanitra Abrahama miteny hoe mpaminany ny anonao ary le mpaminany farany ny vahoaka mihitsy no teny azy de hoe Yehosoa no anarany ny confirme ny vahoaka atao Israela tamin'izany fotoana zany ka tsisy afaka mandany zany mihitsy tsy azo lavina tahaka ny Isaia mpaminany de nekeny olona fa mpaminany Israelianina tahaka ny Jeremia mpaminany de nekeny olona fa mpaminany Israelianina aotr'izany koa Yehosoa de nekeny vahoaka fa mpaminany Israelianina ka tsy azo lavina mihitsy zany hatramin'ny farany satria nitondra ny teny ny dadama yayava izy araka ny teny mpaminany mbola ho resantsika mihitsy moa manaraka hoe ahoana ny fanaporofona fa tena mpaminany izy ary izy mihitsy le mpaminany fa araka ny lalàna Mose indray mbola omeko zay teny zay fa eto de miteny mihitsy ny hoe ny vahoaka mihitsy ny Israelianina zay mahafantatra ny ato hoe mpaminany de reo mihitsy no teny vantana mihitsy ny hoe mpaminany io Yehosoa io mpaminany izy ary izy no mitondra ny fanekena vaovao ho an'izao tontolo zao ho an'ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany izy ny fanekena vaovao zay moa zany amin'ny Israelianina zay resaka zay no mandeha fa ho an'ny efa firenena mbola mety tsy fantany zany fa zay ndray resaka samy Israelianina zany sujet zany fa eto fotsiny le misintona atsika hoe ny mpaminany enona zany ny mpaminana farany Israelianina de ny mpaminany Israelianina farany nomen'Andriamanitra ny didiny de ity atao hoe Yehosoa ty ary ny vahoaka Israelianina mihitsiny zay tsy azonao lavina mihitsiny no nametraka fa tena mpaminany izy io zany tsy azonao lavina tsy azon'izaniza lavina satria ny vahoaka Israelianina no tsindriko mafy teo no nilaza fa tena mpaminany izy mazava zay am'izao vanamitsika zao arany satria hitatsika fa ity Yehosoa ty ny mpaminany farany inona ary ny tenin'io Yehosoa io mikasika ny amin'ny mpaminany satria tsy maintsy eo aminazy zany ny didy no enona mivoaka ny vavany zany le didy no enona de mbola ao amin'ny boky ny Jiosiany no jerefantsika araka ny boky misy boky atao hoe apokalipsy indray mbola boky ny Jiosiany zay ao anatin'izany boky ny apokalipsy zany misy ny fanambarana nataon'izany Yehosoa zany fa ny mpaminany ndray am'izao vanina amitsika zao de zay mitory any Yehosoa ny olona mitory any Yehosoa no atao hoe mpaminany am'izao vanandro farany zao ka tsy misy olombelona mitory an'zany anarany Yehosoa lay manala amin'ny fahotana ary lasa tsy mpanoty antsony zay miaraka aminy eto ambonin'ity planeta terre nareo ty afatsy ny ambassadeur-ny Yehosoa zay antsoina mianarana hoe Elia rery sisa no mitondra an'zany anarana zany zao ary mampianatra an'zany atao hoe Yehosoa zany tsy mampianatra zavatra hafa Elia fa tsy Yehosoa rery ihany satria ny didiny Yehosoa de sao hoe araka ny didin'io Andriamanitra Abrahama no nyteny taminy hoe zao ny lalàna apokalipsy 19:10 fa ny filazanany Yehosoa ao am'izay milaza ny Yehosoa zay ao ndray ny fanano faminaniana
no mandeha didy vaovaonay zany hoe maninona ny lasoatran'izany satria hitodika ho any amin'ny jentilisa indray Andriamanitra de Andriamanitra Abrahama io todika ho any amin'ny jentilisa izy a de lozika be zay mitory any Yehosoa indray makany amin'ny jentilisa any ny misy any fanany faminaniana de zao hitanareo eto amin'ity fampianarana mivoaka ity zao Apokalipsy 19:10 ary zay ny amaranantsika anazy androany fokely ny fampianarana tamin'ny teny io ity fa tsy maninona zany nefany satria zay koa ny mapety anazy Apokalipsy 19:10 Apokalipsy 19:10 dia ny akohoka teo amin'ny tongony eo mba hivavaka aminy ary izy tamiko tandremo aza manao an'izao anao fa mpanompo namanao ihany aho sady namandreo rahalanao zay mitazona ny filazanany tanany filazanany Yehosoa Andriamanitra ihany ny vaovao fa ny filazanany Yehosoa no fanany faminaniana zany hoe ny olona milazany Yehosoa zany dia zao ataony ambassadeur-ny Yehosoa Elia zao ataony Elia zao zany no proof mandehandray ny fanany faminaniana ao amin'ny Yehosoa mantsy ilay fanany faminaniana izy ny mpaminany farany ary izy ny mamoaka baiko farany de ny baiko farana voakan'izany Yehosoa zany de zao ny filazana azy indray ny fitorinany Yehosoa satria rehefa mitoriny Yehosoa de tsy maintsy mitorany Yahvasy naniraka anazy de ny filazana an'izany Yahvasy Yehosoa zany zay ny atao hoe ao ny fanany faminaniana zay ny didina voakan'Andriamanitra farany de Andriamanitra Abrahama de ajantsika eto aloha ny fampianarana ny amin'ny teny ity fa mijery endrika hafa tsika ny amin'ny manaraka fa ampy aloha zay eritretinareo hoe mpaminaniza no enona zany zao de mpaminany Israeliana ary tsy mahazo mivoaka amin'izay ianao dosany hoe ahoana mampaminany anao indray ary ambassadeur-ny Yehosoa zany de mpaminany mihitsy izy Elia zany mpaminany Elia le tany alobe tany mpaminany tany androny Yahaba-mpanjaka mpaminany izy de matony hoe Elia mpaminany Elia mpaminany le même personnage misy am'izao tsika miteny zao am'izao tsika miteny zao ozy ny teny dada Yahva nampitondraina ny Yehosoa mpaminany de hoe zay mitory any Yehosoa satria rehefa mitory any Yehosoa de automatika mitory any dada maly Yahva Andriamanitra Abrahama de ao indray ny fanany faminaniana ao ny fanany faminaniana zay mahatonga hoe zay olona miaraka amin'ny Yehosoa eo eto ambonyity tany ity reo ihany sisa no afaka amin'ny fahotana zay ny atao hoe zavatra sarobidy indrindra nomeny dada Yahva tany alalany ilay mpaminany farany horesantsika amin'izay ny tontolo ny mpaminany farany io Yehosoa ary manaraka an'izay koa mikasika ny hoe Elia moa zany efa mazava aminareo io satria ny mampaminany ny Elia de noho ny amin'ny Yehosoa nefa nyzany Yehosoa zany le nyteny hoe aza manota intsony tahaka ny ataony dada Yahva hoe za tsy tia mpanota ity mpaminany farany Yehosoa ty koa miteny hoe aza manota intsony de tahaka ny Elia koa miteny hoe aza manota intsony ary zay miaraka amin'ny Elia hatrany de tsy mahay manota intsony satria izay le fahefanao amin'ny Yehosoa malala ho azy ny voninahitra manakseho nazy mianaka de dada Yahva satria moa tena kaiky ty mpaminany rany hiraka ho resantsika ny momba anazy fa tena mpaminany mihitsin'izy de amafitsika zay teny zay hoe ity mpaminany ity de tena tsy maintsy arahana ny teniny izy no teny hoe aza manota intsony Jaona 5 hoe aza manota intsony ozy izy Jaona 8:11 zany ny zahatra faratampony tiany dada maly Yahva zany zany ny tsara indrindra zany bokin'ny Israeliana ihany ty Jaona 5 andininy 11 ary izy tsy misy tompoka de hoe Yehosoa zaho koa tsy manameloko anao mandehana ary am'izao sisa izao aza manota intsony zany ny déclaration zany Yehosoa lay tena mpaminany lehibe sady mpaminany farany tao Israely fa zao ndimbiasan'ny Elia zao tsy misy afa-tsy Elia rery no mandimbiasa satria ato amin'ny Elia koa nitoriana zany hoe tsy mahay manota intsony satria mitory an'ilay Yehosoa lay tena marina lay mpaminany farany Israeliana de ho mihitsy atsika nijery hoe tena mpaminany vizy efa voalazantsika teo inona koa nipetrany horesantsika daholo zany fa ampy aloha ny amin'ny androany de mbola jevantsika koa ny Jaona 5:14 Jaona 5:5 andininy 7:10 indray mbola niresaka tamin'ity lehilahy ty indray izy de
hoy taminy hoe tandremo aza manao teny tsonoko ianao. Jaona 5:14. Rehefa afaka zany moa hoe tena mpaminan'Andriamanitra azy, tsy tia fahotana, dia Andriamanitra Abrahama, Elohei-ny Israely zany dikan'izany Andriamanitra zany, Elohei-ny Abrahama zany. Rehefa afaka zany dia hitany Aoso atao kianjany tempolo raha lehilahy, ka hoy izy taminy, indro efa sitrany ianao aza manao taintsony fandrao anjoanao zay ratsy noho teo. Ity mpaminany Israeliana farany ity zany tena mitovy toetra mihitsy ny amin'ilay naniraka azy Yahva, Andriamanitra Abrahama. Mitovy toetra amin'ny Andriamanitra Abrahama mihitsy satria manizingizina mihitsy izy hoe aza manao taintsony, dia mifanaraka amin'ny teny dada Yahva hoe Isaia 59 1-2, mifanaraka tsara mihitsy ny teniny izy ireo Isaia 59 1-2. Ino inky ty teny ty? Indro ny tanany Yahva tsy fohy fa mavonjy, ary ny sofiny tsy lalidalovana fa mari. Fa ny heloka reo nefitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny taviny aminareo, ka dia tsy mihaino izy. Tena alan'Andriamanitra mihitsy ny hita hoe olona mpanota zany, mifanohitra amin'ny dada Yahva mihitsy zany ny Andriamanitra Abrahama, tsy tia mpanota. Dia tonga tokoa ilay mpaminany farany dia tena nizigizana mihitsy hoe aza manao taintsony, fa tsy tian'io Andriamanitra ray Yahva io mihitsy ny Andriamanitra Abrahama zany olona manota zany. Zany no nandringanany rehetrarehetra hatramin'izay. Noho izany miteny amintsika rehetrarehetra hoe tsy misy herina fahefana afaka miady amin'izany hatsarana zany. Tonga aminareo ilay tenyle mpaminany farany andao hitodika any amin'ny amin'izay. Tsy izy akory ny teniny fa tenyle naniraka anazy ihany, ilay Andriamanitra Abrahama. Ilay Andriamanitra Abrahama ihany no maniraka ny mpaminany farany io, ary natonga anazy ny teny mihitsy ny hoe tsy manao tentsony zay miaraka amiko, satria izay ny tena tiany io dada Yahva tongavany io ilay Andriamanitra Abrahama, satria mankala mpanota io Andriamanitra Abrahama io. Ary ny mpaminany naseniny nona dia mpaminany Israeliany irery ihany, tsy mahazo maka mpaminany hafa akoatran'izay no. Fa raha vao niovy mpaminany Israeliany io dia efa tsy izy ianao zay ny dikazy, efa diso daholo zay nataonao. Ary rehefa miaraka ny zavatra diso moa anao dia mazava azy fa diso ianao hatramin'ny farany. Tsy miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io zany ianao, zany hoe tena diso adresy tanteraka. Ka izany moa ny antony any amin'njenatsika etra zay mandray aminy zao tsika miteny zao hoe andao hiverina amin'ny Andriamanitra Abrahama amin'izay, sokatra anao nge ny tanana zao tia hamonjy anao izy, satria raha vao mpanota aloha izy Andriamanitra Abrahama io, za tsy miheno mpanota. Ary zay ny hijerevantsika, inona daholo ary ny tenyle mpaminany farany. Ohatra, mahazo manambady be dehibe ve ny lehilahy? Ny mpaminany farany io teny hoe tsy mahazo manambady be dehibe ny lehilahy. Interdit zany ato amin'ity famarinana fototra ty. Ny Andriamanitra Abrahama tsy tia zany lehilahy manambady be dehibe zany, tsy tia mampirafy, tsy ekely zany, nambarany mpaminany farany daholo zany. Zay natonga nanteny hoe mpaminany Israely ihany, ary ny vahoaka no nametraka nyty Ahosoaty io mpaminany. Fa ny jiosy no nankala anazy dia namono anazy. Vonoiny zareo daholo moa izay mpaminany rehetrarehetra ny teny izy, vonoiny ireo mpitondra fivavahana jiosy ireo, ratsy saina be ilay mpitondra fivavahana jiosy. Zay izy fa dia mirary soantsika etra samy hotahiny eo soa, ary rehefa resy lahatra ianao dia manatona ny Elia. Fa Elia teny amonjy ianao, Elia tena navitra anao, Elia tena zay rehetra fomba ahafahana manavitra anao dia ho atao daholo, satria manavitra zao, satria ho avy ny fandringanana an'ity taninareo ty. Jereo tsara ny histoira mahazo an'io Rosia, Rosia sy Ukraine moa tsy ny mahazo any Rosia moa fa mahazo ny Ukraine, fa tsy misy miady amin'ny Rosia zany. Elia no nampianatra an'izany, ary hitantsika eo ny toy. Ary hitanao fa zaratsy rehefa te hitaloza dia mety iva amin'ny Rosia io, hitantsika eo ny toy. Eny fa mantanomeko anareo zay, tsy misy miady amin'ny Rosia zany, na hitambatra daholo azo tontolo zao tsisy maresy an'io zany. Reo natao hoe firenena mody maty, fa teny ny mpaminany Elia zany. Fanamafisana zay efa voalaza tany aloha tany, ary tsindriana mafy mihitsy ny hoe tsisy miova ny tenin'ny dada malalanay Yahva, manaraka ny teniny daholo zao tontolo zao. Adalan'ny Ukrainiana zay te hiady fotsiny amin'ny Rosia io, fa ratsy azo atao io mbola resantsika eto daholo zany, raha misy ny fotoana ny oriana, fa zao aloha mbola fampianarana mitondra anao miditra hoe andao any amin'ny Andriamanitra Abrahama Yahva, ary manarano ilay mpaminany faran'izay ny rany Yahosoa no anarana.
inona daholo ara ny qualité na ny zavatsoa ao am'ty Yahosoa tya, zay no jerevantsika ny amin'ny fampianarantsika manaraka fa tena tsara izy na dia anao maheno hoe tsy manota intsony zay miaraka aminy, tsy zatra mahafinaritra ve zany aminao? Inona ny teny io Andriamanitra io raha tsy i Andriamanitra Abrahama io ny teny tsy tia mpanota izy, jereo nanaovan'ny Israelianina tena nipoteny, ary teo am'izay no nanaratra daholo ny olona namoron'Andriamanitra, namorona boky dia nanonon'Andriamanitra hafa, nanao boky hafa daholo, zavatra hafa daholo ny soratan'ny olona. Indrisy mampareo zany sary zany, tonga Elia merina zao tontolo zao, iverina amin'io iayavà io, dia teny ianao reny zany merina zao tontolo zao, dao anampy anahy, ampio fotsiny ary rehefa fantatra fa marina ny teny, dao tsika hiaraka, manory ianao ny dikan'izay. Raha tianao zany no afaka ny fahotana zany hoe ary tena mba tianao zany Andriamanitra Abrahama zany aza manahaka ny tenanao andeha ao anatin'ny marina, aleo ny tenanao andeha ao anatin'ny marina am'izay, ampio ny lalàna ny marina, fa sambatra ty hoe afaka ny fahotana zany ny zavatra mahafinaritra sy mahasambatra be zany hoe afaka ny fahotana zany ve tsy mba irinao, zavatra tokony irinana zany ka tsy mahafay anao hoe mahita ny olona miverina amin'ny Andriamanitra marina, fa voafitaka teo lay izy zao tontolo zao potika mihitsy zao tontolo zao, tena nipotehiny devoly zao tontolo zao, fotoanany fiverenana zao andeontsika iverinao amin'ny marina. Voapirofo ny Andriamanitra Abrahama izy voapirofo ny toetrana fa tsy te fahotana izy zay nanapotehany Israelianina, ary mpaminany rehetra dia niteny teo hoe tsy te fahotana izy, indrindra ny mpaminany farany nambara araka lalàna Mose, Mose zay miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama ihany Yahva no anarany. Anjarantsika am'izay ny miverina mitodika ao amin'ny Andriamanitra marina, Yahva no anarany. Ary rehefa resy lahatra ho ianao manatona ny Elia ary andao tao batisa, fa tsy maintsy atao batisa vao mety io, batisa amin'ny fiarahanao amin'ny Andriamanitra Abrahama ary amin'ny fiarahanao amin'ilay mpamina ny farany Yahosoa zay ny rahany, ro resantsika daholo zany fa efa mazava ny teny fa ny fototra goavana dia ny fiarahanao amin'izany hoe Andriamanitra Abrahama, mialo amin'ny fahotana ary tsy manota intsony, miaraka amin'ny lay mpamina ny farany raha nampinonay ny teny sy ny didiny ary ny lalàny hoe aza manota intsony fa tsy mety. Ary ty mpamina ny farany ty mihitsy no teny hoe io Andriamanitra Yahva io dia parfait izy io zany tsy maintsy parfait zay teraka aminy, ka ao amin'ny ty Yahosoa ty rehefa tonga ao amin'ny mpamina ny farany io ny olona vao tena lasa parfait mihitsy zay. Ianao ke vakitsika tokoa zay teny zay hoe tena lasa parfait ve ny olona ao aminazy, teny zay mihitsy izy araka ny boky Matthieu 5:48, Matthieu 5:48 dia vaky mbola boky ny Israelianina ty tao amin'izany boky ny lay mpamina ny farany, boky ny mpamina ny farany